Tantarany faritany fimpina Frantsa. Salance! Arabaina nahatratry ny fahafolo taona ny faritany fimpima Frantsa. Asanatro ny teniko, isondrotany taniko. Tomboky lahy sy tomboky vavy, amin'izao fankalazana ny fahafolo taona ny faritany fimpima Frantsa dia fifaliana ho anay ny manolotra anareo ny tantarany. Tamin'ny volana avrily 14 no niorina ny sampana fimpima Frantsa. Nandalo tao aty Paris ny talehan'ny fampianarana tao amin'ny foiben'ny fimpima. Tamin'izany fotoan'izany Ramatoa Andrianasolo Adjaina Naomi ary dia nampianatra kabary tao amin'ny akany malagasy tao Kassan izy isakariva nandritry ny tapabolana. Rehefa vita ny fampianarana dia natao ny fanadinana manara-penitra. Tsangana ny fimpima taty Frantsa dia natao hoe sampana Frantsa tamin'ny taona 14. Mpikambana 10 tao anatin'ny andian-tsipela-manitra izay no nanangana ny sampana Frantsa tamin'izany fotoan'izany. Ary dia nifidy izay ho filohany ny andiany voalohany izay natao hoe Tsipela-manga. 3 no nirotsaka ho fidiana tamin'izany ary Andriamatoa Ramandray Voninadera no lany ho filoha. Natao tany Antsahamanitra tamin'ny fiafaran'ny Zakabe faharoan'ny fimpima tamin'ny volana Jolay 14 ny fianianan'ny filohan'ny sampana Frantsa. Ary dia nanomboka ny volana Oktobra dia efa nanomboka ny fampianarana kabary ary dia ny filohan'ny sampana moa izay sady talehan'ny fampianarana rahateo no nampianatra ny kabary. Tamin'ny taona 2012 kosa no nivoaka ny andiany faharoa atao hoe andiany telonorefy. Tamin'izany fotoan'izany koa dia nandalo taty Frantsa ny filohan'ny foibe fimpima Ramatoa Anitra Andriambovonjy ary dia nampiantso moa izy sy nampivory ny birao-tsapana dia nitsodrano an'izy ireo ny amin'ny hoe tokony anitarana ny fimpima any amin'ireo tanan-dehibe misy malagasy eto Frantsa. Tamin'ny taona 2012 kosa no nivoaka ny andiany fahatelo antsoina hoe andiany mahatsanginy ho azy. Tamin'ny taona 13 dia nisy zany ny fampiomanana amin'ireo rehetra izay vonona ny ampianatra kabary. Dia tamin'ny koa no nitsangana ny sampana fimpima Marseille, ny sampana fimpima Toulouse, ny sampana fimpima Lyon. Ary tamin'ny taona 14 indray no nitsangana ny sampana fimpima Strasbourg, sampana fimpima Bordeaux, ary nisy koa zany nirantsana tany Lille, Rennes ary Tours. Tamin'ny taona 2013 kosa indray no nitsangana ny sampana fimpima tany Orléans, ny sampana fimpima Mulhouse. Tamin'ny taona 2013 kosa dia nitsangana ny sampana mena masoandro. Ny ataony hoe mena masoandro moa dia ireo toerana any amin'ny avaratra andrefan'ny Frantsa. Misy tanàna maromaro amin'izany fa ny lehibe amin'izany moa dia misy sahala amin'ny hoe Nantes, Rennes mba ahitantsika an'ilay izy aiza izany. Dia tamin'izany fotoan'izany koa zany nitsangana ny rantsana Nice, Le Mans, Grenoble. Tamin'ny taona 17 kosa no nitsangana ny sampana fimpima any Rouen, tany Montpellier ary Avignon. Ny sampana tamin'ny taona 20 sy 20 kosa dia ny fampianarana ampitain-davitra no tena natao tamin'izany amin'ny hoe fampiasana ny teknôlôjia vaovao. Ny Skype moa no tena mbola nisy tamin'izany fotoan'izany dia tamin'izany zany nisy amin'ny hoe rantsana tany à Dreux sy tany Angers. Ary tamin'ny taona 20 sy 20 izay efa nisarotsarota ilay fivezivezena dia nitsangana koa zany ny sampana ny rantsany tany Dijon sy tany Montluçon.
zao indraytsika dia resaka mikasika an'ireo asa sy hetsika karakarain'ny fimpima eto Frantsa. Ny asa fototra sy lehibe mandavataona karakarain'ny fimpima Frantsa dia ny fampianarana kabary. Raha toa ka folo ny isan'ireo mpiofana nivoaka mpikabary tamin'ny nanorenana ny fimpima tamin'ny taona 12 dia nitombo andarana salamidina indrindra zany ary raha totaly zany hoe ny isan'ireo mpiofana lasa mpikabary hatramin'izao taona 2012 zao dia mahatratra 500. Toerana fampianarana kabary moa zany dia any amin'ireo toerana misy ny sampana fimpima na ny rantsana fimpima. Fa dia taterina noho ny tsy azo natao tsony ny fampianarana mifanatry tava noho ny hoe valanaretina coronavirus dia natao tamin'ny ampitain-davitra tamin'ny alalan'ny Zoom ny fampianarana kabary. Eto zany dia manao antso hoe n'aiza n'aiza misy antsika eto a Frantsa dia vonona ny ampianatra kabary antsika ny faritany fimpima Frantsa ary manainga sy miantso ny rehetra zany fa zava-dehibe le fianarana kabary. Aminay ny kabary dia fomba ankiray koa zany hoe anehoana ny fitiavan-tanindrazana ho an'ny malagasy izay ny ampitan-dranomasina. Elaela izy zany ka manao zato izy. Inona vaovao? Vaovao antaninao aloha dia tsy misy fa totoka avolavo zao ka ny maro tsy miova fa na misy aza tota ihany na vadibadika. Totany akoho voakapoka ke fahitako an'se valala voatango very fanambola velona. Dia manaraka izany moa zany dia manao atsikasa isa-taona koa ny fimpima Frantsa. Ny fotoana fanaovana ny atsikasa dia amin'ny farany herinandro farany volana septambra. Izy io zany dia fivorian'ny mpikambana izay natao koa hanomanana ny taom-pianarana manaraka no indrindra zany koa ohatra ny hoe fahazahoana izay toromarika vaovao hanamboarana amin'ny fampianarana. Mahafinaritra tokoa indrindra ny hoe ny fiarahanao satria tena zava-dehibe mandritsy ny faran'ny herinandro sabotsy sy alahady no fiarahana tamin'izany. Ankoatr'izany ny fotoana hatrehan'ny fimpima Frantsa koa dia misy ny fankalazana ny andro natokan'ny iraisam-pirenena ny UNESCO ho fankalazana ny tenireny teny hibeazana zany hoe ny 1 febroary. Dia misy koa moa zany ny fankalazana ny iray volan'ny teny malagasy izay mandritry ny volana Jona. Misy fotoana hitsanganana, misy fotoana hitombenana, misy fotoana ahanginana, misy fotoana hitenenana. Anam-pitenenana aminareo amin'ny fanajana ray aman-dreny tompoko no atom-pitsanganana eto. Ty santondrasako zay ilay ataoko atroko halafao fa tsy haiko aria. Zay reto ela fa ela nahamasaka izay maty zay. Raha lavy ty ahitsy motso ty kisoa. Raha lavy ty saotsy tsy fantatsy ty toa. Mahafenombe vatale amitinizanjenareo ay. Raha nanatsifa faly raho, raha nanatsifa le milekaleka, raha nanatrafo ny doladola, raha nanahoy ny piopioky. Sitraka ny fagnanan-drahy, tely ny fagnanan-dreny. Noho ny fiboana dia nanana endrika manokana zany fankalazana ny iray volan'ny teny malagasy zany tamin'ny taona 2014 teo satria nampitain-davitra le izy ary nampiarahana koa zany tamin'ny hoe fanamarihana ny fiverenan'ny faha-enimpolo taona ny fiverenan'ny fahaleovan-tenan'i Madagasikara ny fankalazana ny iray volan'ny teny malagasy. Zava-dehibe le izy ary nafinaritra satria tena nandray anjara tamin'izany koa ireo sampana fimpima 12. Zany moa zany dia mbola azontsika jerena ao anatin'ny tambazotra YouTube zany hoe fotoana natao tamin'ny hoe 17 Jona 2020.
feno folo taona tamin'ny volana avrily 24 ny fifiham-ba Frantsa. Natao vina lehibe grand projet izay notantaniny tony aparitany dia moina Ratofisona ny fankalazana ny 10 taona. Volana Jona 2024 dia efa voadinika sy tabaky ny Brapartany ny fomba hitondrana ny fankalazana ny 10 taona. Izany dia natomboka tamin'ny hoe fanaovana faninanana ny amin'ny hoe sary famantarana, logo, ny teny faneva ary ny hira faneva. Ny teny faneva moa dia nitapaka dia hoe asandratro ny teniko isondrotantaniko. Ny amin'ny hira faneva kosa ny feony dia mpamorokira any Madagasikara nakana no nanao ny feony izay noravahany dia nataon'ny mpandihy malaza koa hoe Navin ary ny tonony kosa dia Domoina Ratofison. Salanche arabaina nahatratry ny 10 taona ny faritany fipima Frantsa. Asandratro ny teniko isondrotany taniko. Aveo zany moa dia nateveny ireo sampana 12 tamin'ny fampisehoana fomba fanehoana ny fankalazana ny 10 taona. Zay rehetra zay dia natabatra horonan-tsary izay atao hoe klipy ofisialy ny fankalazana ny 10 taona ny faritany fipima Frantsa izay mety ho hitanareo amin'ny fotoana samihafa. Ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ny 10 taona kosa dia natao tany amin'ny Atrikasa ny faritany tamin'ny 20 sy 20 septambra 2022 tany Saint-Romain-des-Popées akaikin'ny Lyon. Milohan'izany anefa dia efa nisy ny fitetezana n'ireo tanan-dehibe eto Frantsa miaraka amin'ny mpanakanto gasy Eric Manana sy ny feo gasy. Natomboka tany Toulouse tamin'ny 7 septambra 2022, aveo nakany Rennes 14 septambra, Avignon 12 septambra, Bordeaux 20 septambra, Rouen 4 oktobra ary nofaranana tany Lyon tamin'ny 20 oktobra 2022. Atraiza dia fenopoka ny trano ary misy aza voatery lavina fa dia mbola lahana tsy indrindra tompoko. Manaraka izany koa dia ny amin'ny hoe ivon'ny fankalazana zany dia efa nieritreretina hoe ao atao amin'ny voalohan'ny volana Mai izay aty Tismons kaikin'ny Paris famohanan'ireo mpianatra mpikabary rehetra manerana ny Frantsa sy fanasanoran-damba. Ary faharoan'ny volana Mai kosa fanaovana alin'ny mpikabary miavaka izay ataony amin'ilay millénaire. Efa voalamina avokoa ny zavatra rehetra, efa natao tsara ny fiomanana hatramin'ireo avy any an-tanin'ny razana izay nitarihan'ny Filomena Ratany efa voamakomana daholo. Kanjo moa dia semba nyty valana retina coronavirus ty dia tsy azo tanterahana ny zavatra rehetra atao. Fa dia ny zavatra atao kosa zany nefany dia famoahana an'ireo mpikabary tsy ireo izay niofana tamin'ny taondasa ihany tamin'ny hoe andihan'ny 10 taona fa ireo izay niofana tamin'ity taom-piofanan'ity koa 22 sy 2022. Dia efa manome fotoanantsika rehetra zany amin'ny asabotsy 12 Mai 2022 manomboka amin'ny 7 famoahana ampitaindavitra amin'ny alalan'ny Zoom sy ny Facebook. Mbola ho alefa aminareo ihany moa zany ny andinindininy. Fa dia izao koa dia efa mba hoe manome fotoanantsika rehetra amin'ny asabotsy 7 volana Mai 2022 izay amaranana ny fankalazana ny 10 taona ny faritany fipima Frantsa. Dia samy ho ela velona daholo tsisy ho tratran'ity valana retina coronavirus ty ary raha sanatry misy tratrany dia ho sitrana soamantsara. Eny ary tompoko fa dia ny fotoanantsika zany dia amin'ny 11 volana Mai ho avy zao amin'ny 7 makasitraka tompoko lahy, makatelina tompoko vavy.
tratry ny fahafolo taona ny faritany fimpima frantsa asandatro ny teniko isondrotany taniko izahay fimpimadia tia ny teningazanay mampiray ny malagasy ny teny fanevanay manentana anao mampiofana anao mizara sy mampianatra amin'ny alalany kabary izahay avy aty frantsa de manondrotra sy miaro ny sotoavana malagasy mankafy ny fihavanana manandratra ny kabary ataonay mibaribary mba hivelarany samparitra ro kabary tsika jiaby